Dia mbola faly tafahaona amintsika rehetra indray ary amin'ity alahady ity. Anolorana anao ny mety ho toetry ny andro ho an'ny voalohan'ny herinandro, izany hoe ny alatsinainy, talata ka hatramin'ny alarobia. Ao anatin'izay toetry ny andro ho an'ny 3 andro manaraka izay ary dia misy an'ity rindrin-drahona hitantsika amin'ny sarin'ny zanabolana ity miakatra tsikelikely amin'iny morontsiraka atsinanan'ny nosy iny. Izany amin'ny ankapobeny izany dia mbola hitoetra ny rotsak'orana miatoato aty amin'ny morontsiraka afovoany atsinanan'ny nosy aty. Ny tsiokan'ny alizay no mitoetra tsikelikely handrafitra ny mety ho toetry ny andro. Tsy marin-toerana izany any amin'ny fahatelo ny andro any, izany hoe any amin'ny alarobia any, raha ho aty amin'iny ilany andrefan'ny afovoantany iny. Jerentsika amin'ny antsipiriany ary ny toetry ny andro mifanaraka amin'izay. Ho an'ny rahampitso maraina izao dia misy ny orana miatoato aty amin'ny faritra Ambatosoa, Sava, Amatsoa, ny Analanjirofo, faritra Atsinanana, Vatovavy, Fitovinany rehetrarehetra iny. Somary misy erika miatoato any Alaotra Mangoro, ny Anatsanana, Analamanga sy Vakinakaratra sy Amoronmania iny. Fa ny aty andrefana manontolo kosa sy ny avaratra andrefana dia ny masoandro mibaliaka no tena ibahan-toerana. Tolakandro kosa indray ho an'izay rahampitso izay ihany dia somary aty amin'ny faritra atsinanana indray no misy an'ny orana malefaka. Aty amin'ny Vatovavy sy Fitovinany dia ahitana orana miatoato ihany koa, mandrahona moa aty amin'ny Analamanga sy ny Amoronmania aty mahazo any aty amin'ny faritra Alaotra Mangoro. Any ankoatr'izay dia ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro. Tombatombana ho an'ny maripana rahampitso ary dia manodidina ny 17 ka hatramin'ny 21 mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Mangatsiatsiaka ihany izany raha ny tolakandro. Ny maraina kosa dia any Vakinakaratra no mangatsiaka indrindra, mahatratra tafidina hatramin'ny 5 degré celsius. Motsiraka atsinanana 24 ka hatramin'ny 28 degré celsius, Motsiraka andrefana kosa dia 33 ka hatramin'ny 35 degré celsius. Any Morondava no mafana indrindra ho an'ny rahampitso dia 35 degré celsius. Toy antsika ho an'ny talata kosa indray dia mbola mitoetra ny orana amin'ny ankapobeny. Tandrifin-drahona indray izy aty amin'ny tapany atsimon'ny faritra atsinanana, mahazo ny Vatovavy, Fitovinany sy Atsimo Atsinanana manontolo iny. Somary mandrahondrahona, bongolava, melaky ny ilany andrefan'ny Vakinakaratra. Ny ankoatr'izay dia efa andimby ny rahona sy ny masoandro. Maripana ho an'ny talata dia manodidina ny 17 ka hatramin'ny 22 degré celsius ny mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany, 24 ka hatramin'ny 28 ny morontsiraka atsinanana, mihoatra ny 32 kosa any amin'iny morontsiraka andrefan'ny nosy manontolo iny. Manerana ny nosy kosa no jerena dia 35 degré celsius hatrany aloha mafana indrindra fa any Antsohihy indray no ahitantsika izay 34 any Morondava any. Hamarana ny toetry ny andro ary ho an'ny alarobia dia mitoetra hatrany ny tsoka ny alizay amin'ny ankapobeny. Tsy maro toerana izy aty amin'ny ilany andrefan'ny afovoantany, izany hoe somary mandrahondrahona izany aty amin'ny andrefan'ny afovoantany aty. Mety arahana tandrifindrahona kely ho an'ny miandry vazo sy ny atitan'ny melaky. Misy tandrifindrahona ihany koa miserana aty amin'ny morontsiraky ny faritra Androy, Taolaniaro iny, aty amin'ny Atsimo Atsinanana, Vatovavy sy Fitovinany, Anorana Malefaka, Toamasina, Analanjirofo ary Ambatosoa. Ny ankoatr'izay dia efa ndimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ny maripana ho an'ny alarobia kosa indray dia manodidina ny 21 ka hatramin'ny 24 ny mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany, izany hoe ny Antanana Fiakarana kely izany ny tolakandro. Morontsiraka atsinanana kosa dia 25 ka hatramin'ny 28 degré celsius. 31 ka hatramin'ny 35 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Raha ny mafana indrindra dia 36 degré celsius Antsohihy hatrany aloha, 35 kosa any Morondava sy Toliara. Mankasitraka anao indray ary nanaraka izay hatramin'ny farany ary dia manasa anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.